Matoan'Andriamanitra manome antsika taona vaovao a, dia misy antony, misy tanjona. Ny tanjon'Andriamanitra matoa manome antsika taona vaovao dia mba ho tombony ho an'ny ara-panahyntsika. Andriamanitra miteny hoe omeko taona vaovao ty olona anankiray ity mba ho tombony ho amin'ny fiainam-panahiny, mba ho tombony amin'ny fiarahako aminazy. Ka izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a, taona raika amby roapolo sy roa arivo, tombony ho amin'ny fiainam-panahyntsika. Ho jerentsika izay aoriana générique. Dia miarabantsika indray a, tonga soa anatin'ity video vaovao ity a, mino fa salama tsara na arindra famonjena rakotoniriana ny anarako a, ho an'izay mbola tsy mahafantatra. Jeriten'Andriamanitra isika ato amin'ny Timoty voalohany toko fahenina ny andininy fahenina vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ao no ny Baiboly, fa misy tombony lehibe kokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Tsy hoe misy tombony fotsiny toe-panahy araka an'Andriamanitra fa misy tombony lehibe kokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ny hoe toe-panahy araka an'Andriamanitra dia avy amin'io ny teny hoe ara-panahy. Ny ara-panahy dia manomboka ny fananana an'i Jesosy Kristy. Ho anao izay mijery mbola tsy nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao, dia fotoana androany efa anao mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Raha ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ary misy tombony, vao maika koa ny fananantsika an'i Jesosy Kristy eo amin'ny fiainantsika. Izany hoe ny fananantsika an'i Jesosy Kristy izany dia tombony lehibe eo amin'ny fiainantsika. Hitanao ve mahasamihafa an'izany hoe tombony lehibe ny fananantsika an'i Jesosy? Tamintsika mbola tsy nanana an'i Jesosy hafa mihitsy ny fiainantsika, ary fontsika efa fontsika vao nandray an'i Jesosy dia hafa mihitsy ny fiainantsika. Tsy hoe tsy misy problema, tsy hoe tsy misy ady atrehana, fa hafa mihitsy ny fiainantsika. Ohatra, olona anankiroa samy mandalo olana mitovy ihany, fa ilay olona manana an'i Jesosy hafa mihitsy, misy fitsarana, misy fiadanana eo amin'ny fiainana. Raha misy olona anankiray izao tsy manana an'i Jesosy, manana problema izao, mety problema mitovy izao, fa ilay olona anankiray tsy manana an'i Jesosy mety tonga dia mamono tena. Jereva amin'ny fiainanao, efa betsaka ihany izay olana lalovanao izay, nefa izao ianao mbola eto any an-tramin'izao. Noho ny ahoana? Noho ny fananantsika an'i Jesosy Kristy. Noho izany, tombony ho anao no manana an'i Jesosy. Ao anaty olana, ao anatin'ny ady, tombony ho anao ny fananana an'i Jesosy. Hoy Jesosy aminao, milamina fotsiny ianao fa tsy ianao rery manatrika an'ity taona ity, fa manatrika an'ity taona ity miaraka aminy. Tombony anao no manana ny Tompo, tombony anao no manana an'i Jesosy. Noho izany, aiza vototra Jesosy, aiza takalo zavatra hafa, aiza takalo an'izao fiainana izao, aiza takalo an'izao tontolo izao ny fanananao an'i Jesosy, aiza takalo vola sy harena, tsisy ninninona, tsisy nizaniza masolo an'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika. Noho izany, tsotra izao ny fiainantsika raha tsy teo Jesosy. Izay ny teneniko hoe tombony lehibe ho aso anao ny fananana an'i Jesosy eo amin'ny fiainana. Ny tena tombony antsika tsy hoe isika malagasy, fa ny tena tombony antsika dia isika manana an'i Jesosy. Ny tena nomezan'Andriamanitra antsika n'ity taona vaovao raika amby roapolo sy roa arivo ity dia mba ho tombony ho amin'ny fiainam-panahyntsika. Izany hoe tombony antsika izany ny fananantsika toe-panahy araka an'Andriamanitra. Raha nomena taona vaovao isika dia tombony ho amin'ny fiainam-panahyntsika. Noho izany, tsy mbola resaka vola, tsy mbola resaka rena, tsy mbola resaka fitahiana ny tombony antsika amin'ity taona ity. Reny rehetrireny a tsy ratsy ireny, fa mila an'ireny isika fa laharana faharoa daholo. Fa mba ity taona ity dia mba ho tombony ho amin'ny fiainam-panahyntsika. Noho izany, ampiasao ny hevitra rehetra, ampiasao ny fomba rehetra mba hitombonao ara-panahy amin'ity taona ity. Tombony anao no mandroso ara-panahy amin'ity taona ity. Hoy ny ten'Andriamanitra teo, misy tombony lehibe kokoa ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Rehefa miresaka fandrosoana ara-panahy isika, dia izao ataovy izay fomba rehetra handrosoanao ara-panahy. Rehefa mandroso ara-panahy ianao, dia ianao ihany mahazo tombony. Tombony anao no mijoro ara-panahy. Ninninona tafihotra mandalo. Mandalo ny zavatra rehetra, mandalo ny olana, mandalo ny ady, aoka ianao hijoro ara-panahy. Mba isika izany tsy le karazan'olona hoe misy olana kely dia hiverin-dalana anao aloha hijanona kely, fa ndaontsika ndroso ara-panahy, fa tombony anao ny fandrosoanao ara-panahy. Mijoro tsara foana ho an'ny Tompo. Ary ny fotoananao izay lalinianao hanomponao an'Andriamanitra hamonjena fotoam-bavaka,
de tombono anao zany. Avery koa tsy verivery fotoana anao raha mamonjy tombavaka mivavaka any am-piangonana fa tombono anao zany. Tamintsika mbola tsy mivavaka dia ohatrany hoe maninona ary ty makany am-piangonana ity foana sy noatra zany fa tombony lehibe ho atsika ny fandehanantsika any am-piangonana tombony lehibe ho atsika ny isika mivavaka. Fa rehefa nanomboka niratra masim-panantsika dia lasa te hivavaka foantsika, lasa te hanompo an'Andriamanitra foantsika. Fa tamin'ny mbola tsy niratra ny masim-panantsika dia izao foana inona foana ary ny ataon'ireto olonreto mivavaka sy noatra zany fa tombony ho atsika. Ianao manao fandaniana fotoana ho an'Andriamanitra ho an'ny fiainam-pananao tombono anao zany. Izany hoe raha tsorona ny fotoana lanintsika ho an'Andriamanitra tsy gaspillage ny anaran'izany, mialatsiny amin'ny teny vahiny, fa investissement spirituel. Ny fanaovanao asa fanompoana dia tombony anao. Ka mampahery antsika tsirairay avy raha mbola misy tsy miditra ao anatina asa fanompoana ao am-piangonana dia mampahery anao a midira amin'ny asa fanompoana. Resao ny pasteur anao dia anontany hoe inona ny asa fanompoana tokony ho isy a ato amin'ny fiangonana. Fa ny fanompoana dia manosika antsika amina anjara voatendry na hoe midestine antsika. Ny fanompoana ihany koa ny asa fanompoana dia ahafahantsika miditra ao anatin'ny planin'Andriamanitra sy ny programman'Andriamanitra. Zasy ianao manao asa fanompoana tsy tombony an'Andriamanitra, tsy tombony an'ny pasteur fa tombony antsika tsirairay. Ny tsy fahalalana dia mieritreritra hoe activité ny asa fanompoana hoe mba asiana activité fa tsy activité ny asa fanompoana am-piangonana. Fa ny tena ompoan'Andriamanitra atosik'Andriamanitra zasy ianao mba azo tombony, mba hiditra amin'ny planin'Andriamanitra sy ny programman'Andriamanitra sy ny fikasan'Andriamanitra amin'ity taona ity. Ny baiboly teo misy tombony lehibe ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Hivavakantsika tompo. Tompon'Andriamanitra, Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, misaotra anao indrindra noho ny fitiavanao anay manokana. Natsanganao izao video izao ahafahanay hifampizara satria tianao azo tombony ho amin'ny fianam-panahinay izay amin'ity taona ity. Misaotra indrindra tompo fa tombony lehibe ho anay ity taona ity. Misokafanao ny masim-panahinay tsirairay avy fa tianao ahazo tombony izay manomboka amin'ny fiainam-panahinay dia hitohy amin'ny fiainanay andavanandro. Dia tianao ahazo tombony ho anay tsirairay avy. Dia matoky anao izay Andriamanitra raha anatrika fiainana, raha anatrika n'ity taona ity dia miandrandra anao izahay Andriamanitra. Raha anatrika n'ity taona vaovao ity, anatrika n'ity herinandro ity dia miandrandra anao izahay. Dia ampio izay mba ho tombony lehibe ho an'ny fiainam-panahinay ity taona ity. Dia ampandikina tanteraka no anatrehanay an'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia misaotra anao naharitra ny anao hatramin'ny farany a, dia mame fotoanantsika amin'ny herinandro izao indray a. Dia izay misalasala milaiky, mikommente, mipartage a maximum amin'izay groupe misy anao a. Dia mame fotoanantsika amin'ny herinandro izao indray a. Veloma tompo.